Hallo, za koa no Pasteur Jedidja de hampianatra antsika ny amin'ny informatique bureautique mandritra an'ity cours ity a, de manasa anao aho a hanaraka an'ity cours ity hatramin'ny farany. Ankoatran'izay a de ho an'ireo zay te hianatra montage vidéo a nefany a tsy mahay teny gasy a, tsy mahay teny farantsay a fa teny gasy ny hainao a, de afaka mifandray amiko ianao a amin'ny Gmail zay apetraka eto ambany eto. De manasa anao aho a hifandray amiko a de hianatra raha ohatra ka mila fanampiana amin'ny resaka fianarana amin'ny teny gasy a, montage vidéo a, BO a na ohatr'izany. De bon cours!